Faly miarahaba antsika mpanaraka sy mpijery ny fahitalavitra. Ny fanadihadiana atolotra eto androany dia mahakasika ny projet Jeune Leader, ny antom-pisiany, ny fomba fiasany ary ireo mpiara-miasa aminy. Araho ary. Tamin'ny volana jona 2013 niorina teto Fianarantsoa ny projet Jeune Leader. Maya Freudenberger, teratany amerikanina manam-pahaizana amin'ny fahasalaman'ny daholobe, sy Fabrice Anselme, Malagasy nandalina manokana ny fampandrosoana sy ny fiainam-bahoaka, no niara-namolavola sy nanangana ny tetikasa. Tany am-boalohany, nandritry ny année pilote, dia tanora malagasy valo no niara-niasa taminy, raha 15 kosa izany ankehitriny, ka Jeune Leader no iantsoana azy ireo. Fananana traikefa amin'ny fanentanana sy fitarihana tanora no anisan'ny mason-tsivana nandraisana azy. Raha izay ary ny mahakasika an'ireo Jeune Leader ireo, inona marina moa ity tetikasa ity? Mitondra fanazavana amintsika ny tompon'andraikitra. Ny projet Jeune Leader dia ACRS sahanin'ny fikambanana Lead Santé. Tanjona ny hamolavola sy hanofana ireo tanora ho lasa tompon'andraikitra ka ho fanoitra ho amin'ny fampandrosoana ny tenany sy ny fireneny. Tsinjovinay manokana ihany koa ao anatin'ity tetikasa ity ireo tanora vao hiditra na efa tafiditra ao anatin'ny fialan-tsakana ka izany no nahatonga anay nisafidy ny sekoly ambaratonga faharoa ho sehatra hiasana. Ankehitriny dia CEG enina amin'ny fito misy eto an-tanàna no iarahanay miasa, raha efatra izany tany am-boalohany tao anatin'ny année pilote. Fiofanana feno nandritry ny roa volana no narahan'ireo tanora ireo. Teo ny ara-teôria, fa indrindra koa ny fampiharana mivantana izany, mialohan'ny hiatrehany ny asa maha mpanentana maharitra azy ireo eny anivon'ny sekoly mandritry ny taom-pianarany iray manontolo. Niompana betsaka tamin'ny fahaiza-mitarika na leadership, ny fahasalamana ara-pananahan'ny tanora ary ny fitantanam-bola tsotsotra ny fiofanana nomena azy ireo. Eo ihany koa ny famoronana ireo karazana fitaovana ho entina manamora ny fampitana ny hafatra amin'ireo tanora mpianatra ireo. Ohatra amin'izany ity aseho an-tsary antsika ity. Eto dia fanamboarana maquette entina hanazavana ny tsingerim-padimbolan'ny vehivavy no tanterahin'ireo Jeune Leader. Raha izay ary ny mahakasika ny fiofanana arahan'ireo tanora ireo dia mbola misy ihany koa anefa ny fanamafisan'ny fahaiza-manao rehefa tena miatrika asa eny anivon'ny sekoly izy ireo. Eto indray dia mitondra ny heviny mahakasika ny nahasarika azy hiditra ao amin'ity tetikasa ity ny jeune leader iray. Ny nahasarika anah hiditra tato amin'ilay tetikasa dia voalohany indrindra ilay izy tetikasa noforonin'ny tanora izay misahana anay tanora. Dia ny tena mampiavaka anay, izahay dia tanora daholo ny ato anatin'ny fikambanana, dia hitako hoe misy fivelarana bebe kokoa na eo amin'ny fanehoan-kevitra na eo amin'ny asa. Taorian'ny fiofanana dia mamonjy ny sekoly izay voafidy hiara-miasa ny Jeune Leader. Mandeha tsiroaroa na tsitelotelo izy ireo arakaraka ny isan'ny mpianatra ao anivon'ilay sekoly. Fa inona marina moa no tena asa miandry azy ireo amin'izany? Ny Jeune Leader dia miasa eny anivon'ny sekoly isan'andro isan'andro. Dia mihaino sy manome torohevitra ny tanora izahay raha sendra olana izy na nianjadian'ny herisetra. Eo ihany koa ny ticket de référence izay omenay an'ireo tanora ireo raha misy olana izy eo amin'ny fahasalaman'ny tanora. Io ticket de référence io moa izany dia entiny manantona tobim-pahasalamana. Ny fotoana iarahan'ny mpianatra amin'ny Jeune Leader dia natao hampahafantarina sy hiresahana ireo lohahevitra tsy firesaka matetika mahakasika ny fahasalamana ara-pananahan'ny tanora. Entina ihany koa hifampizarana amin'izy ireo ny tsara ho fantatra mahakasika ny fahaiza-mitarika. Izany dia mifototra amin'ny karazan-dalao sy fampandraisana anjara betsaka ireo mpianatra ireo. Teny tsy dia fandre matetika ohatra ny atao hoe stéréotype, miezaka manazava izany amin'ireo mpianatra ny jeune leader iray. Zavatra mbola tsy koa nareo vao tsy kely nareo mihitsy hatramin'izay. Dia ny atao hoe stéréotype an, dia izao hoe ireo zavatra rehetra Noforonintsika sain'olombelona ka lasa tonga fomba fanaontsika kanefa dia zavatra inona? Diso. Nametrahana voanjobory izany an! Mila mamaky ilay taratasy izany nareo. Mitombo ny fahavitrihan'ny ankizy rehefa zava-misy iainana andavanandro no avadika ho fitaovana entina hampandraisina anjara azy ireo. Eto izao dia ny voanjobory no fitaovana nampiasaina entina manao ny brainstorming. Tsy lesona hanadinana no iarahana amin'ny Jeune Leader fa amin'ny alalan'ny lalao hatrany no entina mandravona sy manamafy ny lohahevitra efa natao. Ohatra amin'izany ny question pour un champion, bingo, mots croisés. Anisan'ny fepetra iray isafidianana ny sekoly iaraha-miasa ny fanomezany efitrano afaka avadika ho coin jeune. Io coin jeune io no toerana ifaneraseran'ireo mpianatra. Ahitana kilalao ifampitaizana sy boky maro samihafa ialana voly ary efa misy fandaminana manokana ny amin'izany. Ao ihany koa no andraisan'ny Jeune Leader ireo tanora manana olana na mila torohevitra manokana mety mahakasika ny fahasalaman'ny tanora izany na koa ireo karazana herisetra mianjady aminy. Mahakasika ny asan'ireo Jeune Leader ireo hatrany dia araraotina ny fotoana mampalalaka ireo mpianatra toy ny alarobia hariva hanaovana ny atao hoe activité périscolaire. Miankina amin'ny hetahetan'ny mpianatra, izay mifanaraka amin'ny fahaiza-manaon'ireo Jeunes Leaders ireo no enti-manangana ny club périscolaire eny anivon'ny sekoly. Ohatra amin'izany ny dihy, ny échecs, ny famoronana sy filalaovana marionnette, Théâtre sy sport isan-karazany. Fotoana koa io entina manamafy sy hidirana lalindalina kokoa amin'ireo lohahevitra izay efa noresahana tany aloha. Rehefa misy hetsika atao eo anivon'ny sekoly toy ny journée des écoles dia manomana sy misafidy lohahevitra manokana ny Jeune Leader. Mandray anjara feno ireo tanora ao anatin'ny club amin'ny fanomanana sy fanatanterahana an'izany. Fotoana koa io hanehoany ny zavatra nomaniny niaraka tamin'ny Jeune Leader. Maneho ny fahitany an'izany ny tompon'andraikitry ny sekoly iray. Hatramin'izay, raha misy ny journée des écoles dia hafa kely ny tamin'ity indray mitoraka ity satria nahafa-po ireo mpianatra, mpampianatra izay niarahanay niaraka tamin'ny Jeune Leader. Ny fisian'ny Jeune Leader tato amin'ity toerana ity izany dia hitanay fa tena anisan'ny mampahomby ny fivelaran-tsaina ny ankizy na amin'ny lafiny inona izany na amin'ny lafiny inona. Raha androany manontolo izany natao izany hoe manao ny faninanana amin'ny baolina kitra ho an'ireo ankizy ireo dia misy ny fanaovana théâtre. Misy ny fanaovana film, film izay hita hoe tena hiatraika amin'ireo amin'ny mahatonga azy hoe ireo izany dia ankizy ao anatin'ny atao fialan-tsakana. Ka inoanay izany fa ny vokatry ny fanabeazana moa tsy tonga dia hoe ho hita eo no ho eo nefa efa tsinjo sahady izany izay zavatra izay. Narahantsika teo ny mahakasika ny projet Jeune Leader, ny antom-pisiany, ny tanjony, ny fomba fiasany. Eto indray dia tompon'andraikitra iray no maneho ny heviny mahakasika ny fahitany ny fiaraha-miasa nisy teo amin'ny projet Jeune Leader sy ny sekoly iray notantanany teo aloha. Projet Jeune Leader dia mpiara-miasa akaiky amin'ny sekoly, indrindra ny sekolim-panjakana. Mitondra ny fahaiza-manao, ny fahaiza-mitantana, ny fitarihana, ny fahaiza-mihaino amin'ireo mpianatra ireo tompon'andraikitra izay apetrany eny amin'ny sekoly. Ary manampy amin'ny fitaovana izay ilain'ny sekoly amin'ny fampandrosoana ny tanora ireo lohahevitra dia ny leadership. Tsapa izany tamin'ny fiaraha-miasa nandritry ny herintaona niarahana taminy satria ireo tanora izay tsy nanana hilazana na tsy nanana hizarana ny zavatra tao am-pony ka mety ho nahatonga azy ireo hivily lalana dia nahazo torohevitra ary nahitana vahaolana ny tao anatin'ny sainy ka dia voaaro tamin'ny loza nananontanona. Toy izay ary ny endriky ny fifandraisana misy teo amin'ny Projet Jeune Leader sy ny sekoly iaraha-miasa. Ahoana indray ary ny fahatsapan'ireo tanora mpanentana ireo ny tenany nandritra ny izay fotoana naha Jeune Leader azy ireo izay? Ity tetikasa ity dia nanampy anay tanora eo amin'ny fivelarana arak'asa satria ny fifandraisana matetika amin'ny tanora dia nanampy anay hahafantatra bebe kokoa ny olana mianjady amin'izy ireo. Dia teo ihany koa ilay fivelaran'ny fifandraisana eo amin'ireo mpisehatra hafa izay mikarakara tanora. Ohatra amin'izany ny PSI, ny FISA, ny Minisiteran'ny Mponina sy ny maro tsy voatanisa. Famaranana ary dia tsy hainay ny tsy hisaotra anareo nanaraka sy nijery anay hatramin'ny farany. Raha misy fanontaniana manitikitika na mila fanazavana bebe kokoa dia manatòna ny foibeny Lo IR 29 eny Tanàna Ambony na mitsidiha ny page Facebook izay misoratra eo ambany. Misaotra tompoko. Tanora salama, mihaino a!